Very ny fiandrianam-pirenena, maty momoka ny tolona nataon'ireo malagasy titandrazana nanohitra ny fanjanahantany niady ho an'ny fahaleovantenan'i Madagasikara. Tao sanatria matimaty foana ireo mpiraitandrazana nandritra ny tolom-pahafahan'ny 7/20 tamin'ny fanapaha-kevitra manokana ankalalahana noraisin'ny filoha andrajoelina naka ny sitrapo ny zom-pirenena ilay firenena nanjanaka ny Madagasikara nandritra ny 7/20 taona dia ny frantsay. Matoa ny ray aman-dreny andrisan'izay ny dadabeko ny tolona tamin'ny 7/20 mba iverena ny tena fahaleovantena ny malagasy dia voahitsakitsaka tanteraka ny fahaleovantena ny pirenena matoa olona tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy no sady mizaka zom-pirenena ny firenena nanjanaka antsika taloha no mitondra ny firenena mbola karazana fanjanahana amin'ny endriny vaovao a no ny ainantsika hatramin'izay raha nafantatra ny toejavatra sahala amin'izao ireo razambe ireo a dia angamba tsy namony tena tsy nandatsaka ny rany a iady tamin'ny mpanjanaka hatramin'izay raha nyfantatra ry zareo fa hompitehina sahala amin'ity ny fitondrana ary ny fiainam-pirenena ho rava noho ny tsy fanajana lalàna sy ny fitiavan'ny tombontsoa ny olombitsy dia angamba tsy namoy ny ainy a sahala amin'izany a ireo ray aman-dreny sy razambentsika niady tamin'ny tolom-bahoaka ho fanafana any Madagasikara. Nahafantatra ny tenany fa efa tsy malagasy intsony saingy nanafina izany tamin'ireo manodidina azy. Namitaka ny vahoaka malagasy tamin'ny taona 8/18 ka sanirotsaka ho fidiana filoham-pirenena. Nandritra ny fampielezan-kevitra tamin'izany, nandeha ny fampanofinofisana tamin'ny endriny samihafa. Na efa azo aza ny fahefana tamin'izany fotoana, nitoy ny fampanantenana tsy tamboisaina nataon'ny filoha-rajoelina, saingy hatramin'izao ny tsy vita no maro. Ohatra amin'ireny ny tranobeny zokolona ho an'ireo bekotro marolatra any Moramanga. Mare aman-dreny ny tena aloha de malahelo ihany. Malahelo satria ny eritreretina tokony ho vita faran'izay ngena araky ny teniny filoham-pirenena io trano. Kanefa moa de hatramin'izao dia io e raha ntsika mahita io ka dia tonga bakivaky tokoa izy io sady marary mahamenatra satria izay zoky olona zany a de nieritreritra hoe mba hitany tombontsoa amin'io trano zay naorony filoha io tombontsoa satria be deaibe ny fampanantenanana na nolazainy prezidanta amin'izy io kanefa dia ara izao no mitoa de aina tsy atratra ny fahitananyio trano ngambo zay ity fa mitarozaka loatra ny fanatanterahana azy. Voazimbazimba ny tolom-pahafahan'ny 7/20 voafitaka ihany koa ireo zokolona izay nanantena mba hisitraka fotodrafitrasa natokana ho azy ireo sa ve ho ny sangisangy zaritena ny ataon'ny mpanara-baovao tonga saina tapaka ny filohany amin'ny zom-pirenena ananany antony tsy namitana io tranobeny zokolona izay nitolona tamin'ny taona 7/20 niady tamin'ny lafrantsa io sa natakaly ny ilay mozea azy manokana tany ivaky nakaratra farany teo. Filoha izay namitaka ny maro fa ihany koa nanitsakitsaka ny asana sy ny satany asa mahafilohampirenena. Asa faratapiny tokony ho modely amin'ny asa rehetra noho izao voazimbazimba sy vao ho sosy tanteraka izao. Olona tokony ho lohany amin'ny fiarovana ny fiandrianam-pirenena noho izao lohany amin'ny fanosihosena azy izao. Ny andry zareo vahiny mazava ny etika asehon'ireo mpisehatra politika sy ireo mitana andraikitra ho an'ny firenena. Raha manana zom-pirenena roa lavina avy hatrany ny zom-pirenena iray mba azahoana antoka fa tena hiasa anompo an'izay firenena ananany zom-pirenena. Ohatra amin'izany ny Prime Ministra Britannika teo aloha Boris Johnson tamin'ny taona 1950 no laviny nariny ny zom-pirenena Amerikana izay azony teo ampahaterahana mba hahafahany miasa sy manasoa ny Royaume-Uni ary noraisiny andraikitra mahaministrin-drarahambahiny nitohy tamin'ny maha-Prime Ministra. Aiza ho aiza amin'izany antsika taony mifanohitra tanteraka raha ny zava-misy. Tsy ny ambaamba nitany any andraikitra mahafilohampirenena ianyrajolona ny taona 8/18 na efa nariny tamin'ny taona 7/18 aza ny zom-pirenena malagasy. Ho gaga ve ianao raha toa ka tsy misy resaka firintsony ary tsy azo a ny nosy manodidina? Iza no atao hiaro ny tombontsoa ny frantsay raha tsy ny olona mizaka zom-pirenena frantsay? Iza ny tokony hiaro ny tombontsoa ny malagasy raha tsy ny tena malagasy?
Fa raha ohatra ka sady misy amin'ny sabaka dia tsy maintsy izay nangatahany no ironany kokoa. Azo leferina ihany ny tsy fahavitany tetikasa flyover izay nolazaina fa ampianana ny fitoana ny fifamovozana eto Antananarivo. Tsy mampaninona na tsy vitatra amin'izao dia ilay teleferika sy ilay stady manara-penitra teny amin'ny Tanamasoandro izay nolazaina fa andraisana ny lalao nosy. Azo leferina daholo izany fa tsy azo ekena kosa ny famadihana tanindrazana fa nososena ny fiandrianam-pirenena ataon'olo-tokana sy mbola kasaina ho tohizana eto amin'ity firenena ity. Masina loatra ity tanindrazantsika ity ka dia tsy maintsy arovan'ny Malagasy satria fantatra fa ho an'ny taranaka izay. Ny manana zo-pirenena hafa rehefa misy tsy mety ny eto dia mahalala mody eny ireny olona ireny mankany amin'ny firenena izay ananany zo-pirenena.